fandaharana ho fanentanana momba ny ady amin'ny kolikoly vokary ny bianco na ny bromale tena edina amin'ny kolikoly mpisehatra miara-mandray andraikitra ho famerenana amin'ny fanjakana ny arena azo tsaradrary na avy amin'ny kolikoly io ny loha hevitra eto amin'ny aok'izay ny kolikoly manomboka anio ka ny safidiny ny fandaharana ny mpitarika ny ady amin'ny kolikoly eto amin'ny firenena ny tale général amin'ny bianco andriamato lazerique dona andrenirina amaly reto fanontaniana vitsivitsy reto ny voalohany dia ny hoe raha eo amin'ny tontolo ny ady amin'ny kolikoly andriamato tale généraly inona ny mazava-dehibe ny fanakiazana sy ny famerenana amin'ny fanjakana ny arena azo avy amin'ny kolikoly alohan'ny amaliko ny fanontanianao dia tiako ny misitana ny saintsika fa mirosotsy kelikely tsika eo amin'ny ady zavatra roalony tsy maintsy hiafaran'ny ady amin'ny kolikoly rehefa tena mahomby izy voalohany aloha ny fandava-mipesy sy ny maro ny fahalovana ary ny faharoa ny famerenana amin'ny fanjakana ny vokatra azo avy amin'ny kolikoly napetraka ao ilay fanontaniana manao hoe inona no mety mazava-dehibe ny fanakiazana sy ny famerenana amin'ny fanjakana ny vokatry ny kolikoly noho ny fanaovana kolikoly dia marary ny tsy fahamarinana ny fiarahamonina mazava loatra zany ary simbain'ny role mpanao tantely afadrakotra ny lamina zay misy sy ny sotoavina zay mifehan'izany fiarahamonina zany ny fanakiazana sy ny famerenana amin'ny fanjakana ny arena azo avy amin'ny kolikoly zany dia fepetra anankiray famerenana amin'ny laonina izay rindran-damina tany ambolohan'izay ny foto-kevitra anankiray ngeza be mihitsy hijoroan'io fepetra io dia tsotra ihany atao tsapan'ireo le mpanao kolikoly fa tsisy varany mihitsy zany ny fietsika mamofaty zay nataony misy manko ny mihevitra fa hoe ampy le fanagadrana ho famaizana tsy ampy zany akoatran'ireo zany dia tsy maintsy gazana aloha le vokatry ny fandikan-dalàna tsy voatery nefa hoe tena hoe isy fanadihadiana foana vao tokony amerina ny olona zay nanao an'izany efa misy ireo fepetra araky ny voalazan'ny lalàna izay afaka amerenana ny vola voahodikodina io le antsoina hoe mise en debe ozy izy ny didim-panjakana iray izay niraisana tamin'ny 270 misy ihany koa izay lalàna anankiray izay tsy de tena fantatry ny olona loatra tamin'ny 570 izay mikasika ny fanagiazana ny vola na fananam-panjakana izay voahodikodina eo ampandrafetana ny volavola didim-panjakana sika ho fampiarana n'le didy itsovolana zay voalazako teo ambony teo izay tokony ifehy ny pitsopitsony rehetra mikasika ny famerenana amin'ny fanjakana ny vokatra azo avy amin'ny kolikoly ny braomale tena dina amin'ny kolikoly moa dia manana totakevitra maromaro makasika anazy io azo avy amin'ny antsoina hoe fampiarana na le antsoina hoe leçon de l'expérience sy ireo le ataoko hoe torohay izay noratovina avy amin'ny serasera sy ny fiofanana izay narahan'ny braomale tena dina amin'ny kolikoly azontsika ampiasainy izy ireny ho fanabeazam-boa ny fitaovana sy ny fomba fiasa izay apetraka ao anatin'io didim-panjakana io raha feziko zany dia hoe inona mazava-dehibe n'ilay famerenana amin'ny fanjakana dia ny hoe mba iverenan'ny zavatra miloniny ary ny faharoa mba handehanan'ilay vola sy ray fananana na le harena any amin'ny tokony ho izy satria tokony nampiasaina tany amin'ny resaka fotodrafidrasy reny na hoe isahanana ny asa sosialy indrindra ny fitsaboana sy ny fanabeazana dia mba averina any amin'ny fanjakana reny harena azo avy amin'ny tsirany reny mba hisitrahany be sy ny maro an'izany aok'izay ny kolikoly voalazanao tamin'ny fandarana tany aloha fa anisany anombanana ny Madagasikara ty lafy ny recouvrement des avoirs illicites ty inona ny voalazan'ny lalàna mikasika izay tompoko satria Madagasikara anisan'ireo firenena nanao soni ny fifanarahan'ny iraisam-pirenena mikasika ny ady amin'ny kolikoly dia tonga zao ny fotoana anombanan'ny firenena mikambana ny asa vitantsika anisan'ny anombanana ny Madagasikara mikasika an'izay zany ny famerenana amin'ny fanjakana ny vokatra azo avy amin'ny kolikoly na le hoe recouvrement d'avoir tamin'ny 2024 dia nisy didy itsovolana anankiray izay noraisina mba hamerenana amin'ny fanjakana ny arena azo avy amin'ny kolikoly voalazan'io didim-panjakana io zany fa hoe ny dingana rehetrarehetra mikasika ny famaizana na le antsoina hoe procès pénal zany dia manana anjara andraikitra amin'io famerenana amin'ny fanjakana ny vokatra azo avy amin'ny kolikoly io ary voalohany amin'ireny le mpanao fanadihadiana izay nomen'io itsovolana io fahefana manokana ampangatsiaka na le antsoina hoe gel sy anagia ny fananana izay voalaza fa azo avy amin'ny kolikoly misy fitanana tsoratra zany ataon'ny mpanao fanadihadiana izay atolony mpitsara pampanolalàna ary ity farany ity zany avy eo no manome zany an'ireo fitsarana izay misahana ny fanagiazana ary hanapaka ny mikasika ny fanagiazana tsy azoko tiana araka le voalazan'ny io andininy io ihany ny fananana zay gazana ary ireo mpitsara isara-baratonga na eo amin'ny fanenjehany zany na eo amin'ny famotorana na ny eo amin'ny mpamokady dia afaka mandray an'io fepetra io daholo raha toa ka tsy marina ny fandikan-dalàna dia miverina any amin'ilay tompony
ny arena zay nikazana. Raha ohatra kosa ka voaporofo fa nisy le fandikan-dalàna de averina any amin'ny fanjakana ilay fananana. Tsindriana manokana fa ididitsy volana io de mandidy ihany koa ny banky sy ireo orinasa mikirakira ny vola anatanteraka ny baiki-pitsarana mikasika ny fanagazana mba tsy hisy fanetsiketsehana ny vola sy ny fananana zay didino gazana. Raha toa ka misy nefa ny mini mandika io fepetra io de tsy maintsy isazy izy ary tsy afaka hanao ny asany 5 taona ka hatramin'ny 20 taona araky ny voalazan'ny io diditsy volana io ihany. Mbola voalazan'ny diditsy volana io ihany ny tokony ametrahana an'ilay rafitra manokana misahana ny famerenana amin'ny fanjakana ny vokatra azo avy amin'ny kolikoly. Araky ny voalazako teo de eo ampikirakirana an'izany sika ary antenaina fa ao anatin'ny fotoana fohy mba tsy ho ela fikenikenina ny fanaovana azy satria mandroso de mandroso be ny fotoana izay anombanana ny Madagasikara. Ny birao maletina dina amin'ny kolikoly moa tsara ny milaza an'izany eto de efa miomana amin'ny zany fanombanana izany ary manao ny aina itso zavatra mba ho tanteraka tsakany sy andavany io fanombanana ny Madagasikara io. Tena mila reseny kolikoly fandaharana ho fanetanana momba ny ady amin'ny kolikoly vokariny Bianco na ny birao maleo tena iadina amin'ny kolikoly.